Tompoko lahy sy tompoko vavy. Anaka, etsy ary matoria, ka dia manofisa mamy ary ekipio ny maso. Ty ny tanako miondana. Dady ty mandrotsirotsy. Fa i Neny efa trotraka ny taom-biriky ihany keo ary efa saiky potraka noho ny haben'ny havizanana. Ka savolaina be ny tanana. Raha mingonongonona aho, aza atao manaitra anao fa tsy momba anao akory izao ventesiko eto izao. Isaorako aza Andriamanitra, raha tsy fantatrao akory izay alehan'ny fisainako na izay adin'ny fiainako feno zava-mifamaho mila tsy ahitako tory efa an-taona maro izao. Soa fa niafina aminao izany izaho mifoha maraina mieritreritra ao an-tsaina sy mitetika ny asa aminoko ny masoandro ho sakafontsika anio na dia hoe indray mahandro nefa ny hofan'ny sarety nitaterako aza mbola notrosaiko tato atsimo. Nisy ihany mantsy vola teo am-pelatanantsika nokendrena tsy hipika nefa Lasan-dreninao hividianany tapa-damba hanampenana toloha. Ary ny ambo no ny angamba raha misy dia atao akanjo anaty ho anao. Fa mamirifiry loatra ity ririntsika ity. Nefa etsy matoria fa hadalana ny an'i Dada. Resak'olona efa lanaka ka ny ady sain'ny ray no entiny hampatory zanaka. Tsy hita moa ry sombinaiko f'efa miady be ny saiko. Rahampitso fotsiny aza hifindra hatrany ny ato avaratra ka izaho no karamaina. Mety ho vitan'io ny karatra. Kanjo reko indray izao fa ny lalana ho sakanana rahampitso vao maraina. Hisy mantsy fitokanana ato akaikintsika ato, ka ny sarety izay mandeha dia avily avokoa fa handalo ireo lehibe. Ary izay ilay mahavoa. Sady mahavaky fo ny mpitrongy tahaka anay fa toa maro ny hetraketraka tongatonga fotsiny eny ka dia mahaketraketraka. Nefa etsy matoria, mikipika mikipi ary azo omena tsiny dada sy ny redirediny fa efa tafaloatra loatra ny ahiahy sy tebitebiny. Miondana sombinaina eto am-poko be taraina. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.